Efa loza manambana ho an'ny faritra atsinanan'ny Nosy ny rivodoza Emnati. Vinavinaina hiditra eto Madagasikara eo anelanelan'ny faritra Toamasina sy Vohipeno izy ny talata 22 febroary, araka ny vinavinan'ny mpamantatra ny toetr'andro. Efa voasokajy ho cyclone tropical intense, rivodoza mahery vaika i Emnati amin'izay fotoana izay, ka hitondra rivotra mifofofo hatramin'ny 165 kilometatra isan'ora izy araka ny fanazavan'ny mpamantatra ny toetr'andro. Efa nandefa filazana fanairana miloko maitso ho an'ny faritra Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana momba ity rivodoza ity ny sampana mpamantatra ny toetr'andro. Tokony ho mailo sy hanaraka ny vaovaon'ny toetr'andro hatrany ireo mponina amin'ireo faritra voalaza ireo. Tamin'ny efatra ora hariva dia any amin'ny manodidina ny 1285 kilaometatra any atsinanan'i Antalaha no misy ny foiben'ny Emnati. Tafiakatra ho 120 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny, izay arahana tafiotra mahatratra 170 kilometatra isan'ora. Tafiakatra 11 ireo olona namoy ny ainy taorian'ny fandalovan'ny rivodoza Dumako teto amin'ny Nosy. Tany Nosy Be Anandra no nahitana olona namoy ny ainy maro indrindra, izay miisa dimy, efatra tao Toamasina faharoa, iray tany Soanierana Ivongo ary iray hafa tany Vavantenina. Olona 2627 avy amin'ny tokantrano miisa 2497 no traboina, araka ny tatitra nataon'ny Birao nasionaly misahana ny fitantanana ny loza sy ny tandindon-doza androany zoma atoandro. Olona miisa 32304 amin'ireo no efa nafindra toerana eny anivon'ny toby fandraisana traboina miisa 12. Niampy indray ireo fatram-baksiny fanefitry ny coronavirus eto Madagasikara. Fatram-baksiny Johnson and Johnson miisa 204 indray no tonga teto Madagasikara ny alakamisy teo, fanomezana avy amin'ny governemanta italianina amin'ny alalan'ny hetsika Covax. Fatra miisa 405 tapitrisa ka izany no efa voarain'i Madagasikara ary 203 tapitrisa no efa nampiasaina hatramin'ny 7 febroary lasa teo. Olona latsaky ny iray tapitrisa no efa nahavita vaksiny feno, raha toa ka 11 701 kosa ireo nahavita ny fatra fanampiny.